fanamarihana ny faha 93 taonan'ny Radio Madagasikara. Jean Robert, tantara nosoratan'i Ramamotosoa Elysée. Andrenesanareo an'i Vandanitra, Solofo José, Dawily, Gégé, miaraka amin'i Clotilde, Emma ary Clara. Mandray feo, Arson Razanakoto. Tompon'andraikitra sy manatontosa, Suzelle Ravololoniampy. Io! Io! Ataovy maty amin'izao letsy ry Menakely a! Io koa no hanenjika an'lah isan'andro izao. Ary aza atao kopakelaka fotsiny vatsy io e! Aza atao kopakelatra fotsiny. Aa! Inona indray izato atao ry Jean Robert no miteny ireny e? Ka hita ve letsy fa mijery an'iretsy akoho miady retsy a! Hay? No ohatran'ny iray dia rafitra teo. Fa firy tokoa moa izao ny akohon'lah ty e? Vitsivitsy ihany letsy a! Rehefa azahoana atody dia izay e! Mba arak'elah ihany ny fikarakarana azy rehetra ireo an! Elah ty letsy nga ity e! Zay eritreritra zay hoe araka fa ireo no mba mba namana eto ka avela amin'iza ary? Elah ty letsy ry Jean Robert mampime ahy ka! Mampime an'lah amin'inona indray aho zao ka? Raha za letsy no ohatran'lah io an! Ohatra ahoana? Tomady, ranjanana sady izay indray mba misy atao ihany fa tsy hoe farahidiny. Angamba mba nanao izay mety. Fa inona ny tsy nety nataoko elah? Ataoko ny fiompiana, ananako ny omby, ananako ny kisoa, hatramin'izay kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra, ny fambolena haiko tsara. Ary lazaiko an'lah fa na dia kamboty ray sy reny aza aho dia mba tafo tanimanga ihany fa tsy mba tafo bozaka akory. Eto an-tanàna eto ka inona indray ary ka? Ka tsy izany indrindra ve e? Malaza tsy hihinanana toy ny vilia tsahona fotsiny lah. Aiza ve tsika na mafana andro na mangatsiaka, tsy ririnina tsy fahavaratra fa malabary tokan-tsosona foana no hitako eny amin'lah. Ka io anie letsy ny mahazatra ka io vinona indray a! Zany anie no mahavoa anareo e! Miasa dia miasa fotsiny fa tsy hita izay ampiasana azy avy eo. Natao hanasoavana ny tena anie letsy ny vola fa tsy natao ho tompoina na ho terezina fotsiny ry Jean Robert e! Jereo ny lanaivo! Tsy miompy izy, tsy mamboly! Nefa aiza hoy ialahy? Revo aminy daholo ny tovovavy eto an-tanàna. Ary ny tsara indrindra aminy aza no miaraka amin'ny adala, ny bakoly. Inona no mahatonga an'izany hoy ialahy? Ny fahaizany mihetsika, ny fitafiana tsara sy miovaova ary manampy izany ny fahaizany miresaka sy maka ny fon'ny tovovavy. Ary ialahy na dia ny hifanena amin'ny tovovavy aza mila hatorana an'lah, mainka moa izany hoe hiresaka aminy, aoka fotsiny. Ka za anie letsy tsinona a. Tsy misy an'izany letsy a. Rehefa sahy elah mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Iza moa no tsy saro-kenatra fa rehefa resena izy resy foana? Asan'lah letsy. Asan'lah ahoana letsy a? Elah zao no resahana ka za ndray no ahoana? Hay tokoa moa. Eny letsy a. Hodinihina sy hofakafakaina lalina izay nolazain'lah teo. Misaotra an'lah. Mana-namana tsy misorona tokoa manana an'lah. Ka na ny zandry fotsiny aza ve letsy ahaleo an'lah Naivo a? Ny an'lah ngeza sady hozakozatina be ihany. Ary ny azy zary raha lasantsy? Tena adala ihany aloha Bakoly e! I Naivo ve dia mba ie aharo azy amin'ny sarotra mba elah ahay? Aoka lesy ry sela a! Humm, ny ahy tsy mba tiako mihitsy ny ahy zany miadiady zany. Fa angaha zany le ty miadiady foana? Miady amin'ny Bakoly? Sa tsy mba tian'lah izy? Tsy maika lesy zany a! Aoka izay fa ny adroadronareo akory tsy ho lany e! Tsy mahita ho resahana raha Jean Robert ihany. Ataovy fa mbola. Fara. Tsy Jean Robert ve reto ity? Ka izy indrindra anie ity e! Andao indray re tsy sangiana. Oh ka retsy fa izy aza ity efa mila tsy hita izay alehany no nianatra ka mbola sangiana indray e! Indry koa. Oay! Ary toa lasa miverina fa tsy sahy mifanena amintsika. Aleo aloha mody antsoina e! Jean! Andraso ange e! Andraso vetivety e! Efa mijanona haingana re e! Andao! Dia andrio raha maninona maninona eo an! Aa! Manao ahoana Jean? Robert mantsy e! Ary maninona no miverina? Nga zay mihinan'olona? Aa! Adinoko ny tadiny. Ny tadin'omby? Ie! Adinoko dia saika alaiko. Fa tadin'inona ny aminao ireny ka? Izany hoe tsy ampy ireto ka. Mba mihaingo koa. Betsaka ny ombiko ka tsy ampy ireto ah. Fa izao e! Hay! Jean ty hoa dia tsy mba hita miaraka amin'ny tanora e! Nefa anie mba tovolahy soa ihany e! Sa tsy azoazon'i Jean ve ny tovovavy eto an-tanàna? Ka na i Bakoly aza ve? Eny hoa, i Naivo ve dia izay ry Jean no sahaza azy fa tsy i Bakoly a! Zay mihitsy. Ah, aleo Bakoly mba ho an'izay mendrika azy, mba i Jean Robert ahay. Zany mihitsy e! Ny an'i Mavoa azy ity fotsiny ange akia angamba izao dia izy tsy mba mihetsiketsika e! Mba manaova tokoa izay mety ry Jean a! Atao inona fotsiny ireo harena ireo ka! Lasa izay fa velomy Jean. Velomy Bertho kely, i Robera kely. Velomy Fara sy Ainga. Mampalahelo ahy akia ity izy a! Zany raha tsy mangovitry ny henatra mihitsy. Indry koa, zara aza misy hanalana andriko. Mbola oviana ho tafaresaka aminay vao nefa ity ndry e! Tsy aleo mankasiaka an'i Jean Robert a! Sambatra ihany kala bakoly ka! Iza tokoa moa no tsy revo aminay? Tsy dia tsara manao ahoana izy fa mambabo avy hatrany. Ka i Jean Robert indray izany no tsara ndry fa i Naivo ratsy e! Asa! Izy mitonendrinendrina sy tsy mba mihetsiketsika fotsiny anie retsy fa sady tomady izy no ranjanana. Tsara ihany izy raha ny fijeriko azy ka! Ka na haniry nify aza hono ny akoho i Jean Robert ve hiofo? Asa! Amin'izay izy indray no ifantofana. O retsy e! Ireto tokoa ireto Bakoly sy Naivo tena mba saro-pisaina mihitsy a! Ohatran'ny tsy ho faty ery. Naivo aloha efa toetrany ihany fa izato Bakoly koa no toa mba miana-kendriko. Humm! Manahoana Fara sy Aingo? Manga ery izany resakareo roa izany a! Manahoana? Humm! Ka manahoana izato izy e? Ee, izao mahafatifaty izao e! Fa ianareo roa no manahoana? Tsara tsara ihany fa misaotra. Ary bakoly hoa toa tsy miteny sa? Eny tokoa! Ka ianareo roa koa akia, i Naivo anie no narahabainareo voalohany ka tsy izy ve izany no tokony hiteny aloha e? Fa inona aloha ny resakareo roa teo e? Sao dia mifosa ka hamaratrako foana an! Efa milaza aza an! Tsy sahy hikasika anay eo fa sady tsy Naivo koa anie no niresahanay fa Jean Robert e! Vao avy nifanena teo mantsy izay. Hay kosa mba sahy niresaka taminareo kosa izy ka! Angaha tsy nanao sari-bositra fa tsy namela fara? Humm aza dia adalainareo Jean Robert fa tovolahy anie iny e! Ty Naivo ty koa dia mba miresaka. Tsy vehivavy tokoa ianao sa ahoana re tsy ry Bakoly? Tsy mba tian-dry ve Jean Robert? Tsy nieritreritra ny amin'izany aho fa asa! Lasa aloha izay ry Naivo ka! Toa manelingelina Bakoly ny resaka Jean Robert. Marina ny azy aloha e! Veloma nareo! Veloma e! Fa maninona tokoa ary ty za ty e? Toa kanosa saro-kenatra be ery nefa anie tsy kilema tsinontsinona e! Ze mahita rehetra na lahy na vavy samy miteny daholo, zao ry Jean Robert e, zao ry Robert e, zao ry Jean e! Nefa na izany aza humm aleo ihany maka toky tsara hum! Aa ho any amin'ny fitaratra aloha hum! Aleo mihitsy aloha dinihiko tsara eto ny endriko ahitako ze tsy mety e! Aa zay! Ho lava ny resaka anio. Ho lava! Anarana Jean. Fanampiny Robert. Sa moa mifamadika izany e? Ssss! Tsy maninona fa i Jean Robert ihany no Robert Jean a! Tsy misy dikany loatra. Taona efatra mandray dimy. 24 mandray 25 izany fa tsy hoe ahoana akory an! Sao ndray mantsy hisy hilaza zavatra hafahafa. Bon, zarazara hoditra, tsy dia mainty tsy dia fotsy, tonga amin'ilay hoe mihodibolo e! Tsy dia lava tsy dia fohy ny volo izany, satria raha ny halavana fotsiny izao dia ahoana indray moa no nahitana azy? Haka-metaka indray ve? Ah! Opa fa hitako. Lavalava no i Naivo fa fohy raha miohatra amin'i Sily, izany hoe antonony. Zay! Antonony. Raha zany anie tsy hitako izay maharatsy an'lah ry Jean e! Ao aloha ny orona, ny orona. Humm! Esy! Marirandrirana tsara. Ny ahy koa tsy tiako irony petak'orona tsy manjeva ary manitra irony. Efa ary moa mba Ny maso baliaka sady zay ny volomaso tsy mba miona tahaky ny an'i Sily na zara raha misy tahaky ny an'i Naivo fa atonony tsara ny faniriny. Zany e! Atonony ny vava. Aiza moa no hoe ny vava fa ny molotra. Tsy rony balelaka be rony na ilay kely mila tsy ho misotro fa tena antonony. Antonony daholo ny amiko rehetra fa asa loatra, asa. Inona re no tsy ampy e? Mba nianatra toy ny rehetra ihany aho. Mahay aza no inaivo satria tamiko foana ny adala no nandika rehefa fanadinana, raha jany dia vonoiny, ny tena koa moa resiny. Nefa tsy maninona izany fa mbola ho avy ny azy, nga tsy mbola ho avy? Zao mahay aho ka. Teny vahiny aza betsaka mihitsy ny tadidiko. Ohatra fotsiny hoe merci isaky ny dakan'efo. Nga tsy mampme. Asainy ovana hoe thank you. Asainy thank you indray rehefa taitra izay ny lohany. Eny e, tsy maninona fa misaotra azy ihany aloha satria izy no mpiaro ahy taloha rehefa itambaran'ny ankizy vavy aho. Indrindra ange fa efa rasiana eh! Loza mihitsy ireny ravavikely hum! Tsy tohiko mihitsy. Efa mba niova aza izy zao fa raha izy lehibe zao no mbola misangy tahaka ireny dia asa fotsiny! Fony kely aza tsy laitra. Raha izany ary, raha izany ary. Inona no tokony atao? Inona? Tsy misy mamono ahy intsony, tsy misy kilema mahamenatra, atonony daholo ny sisa rehetra e! Inona no tsy ampy? Ah! Ah! Marina ihany angamba ny an'i Silika, dia ny an-dry Fara sy Haingo koa? Eh! Izay tokoa! Oka fa ho andramana. Alefa tsikelikely anefa fa tsy azo riatana avy hatrany sao ahitan-doza. Amin'izay ny fijerin'ny olona no atao fitaratra na mety na tsia izay atao. Ok e, ok. Ok fa zay mihitsy. Ahita Jean Robert amin'izay ny eto an-tanàna. Ahoana lesy ry Sely a? Mody tsy mahita anay indray an? Oay! Jean Robert ko iza indray? Tena tsy fantatro mihitsy elah! Azafady letsy fa tsy nampoiziko elah mihitsy a! Marina raha tsy noheveriko ho mpizaha tany. Oay moa ka elah! Zany anie no mahavoa anareo e! Ny vahiny ihany no toa filamatra ka na malagasy mitovy amin'ny teny zao aza no mba mivoatra dia lazaina hoe vazaha be. Elah ihany ange no nanipy hevitra tamiko e! Angaha adinon'lah? Marina izany ka! Tsy noheveriko handaitra haingana toy izany anie e! Fantatro ihany mantsy ialahy. Robera indray letsy rehefa zay dia zay ah! Tsy mba milalao jono izy fa trondro vaventy. Azon'lah zany e! Kisoa roa avy hatrany zao no nataoko indray nivarotra. Dia henon'lah ange e! Tonga tao amin'izay magazay izay aho dia nijereko izay tiako. Notondroiko daholo. Ity hoa! Mibaiko ilay mpivarotra. Iry koa! Itsy! Ohatrinona doholy? Nojereny ambony sy ambany aho dia hoy izy nitrerona, 5500. Navoakako elah ny vidin-kisoa ka nihiratra ny masony. 205 no nomeko azy sady hoy aho hoe tano anao ny ambiny. Izay izy vao mody nanambitamby sy nanome mosara ho kadoa ary nanafatra hoe miverena matetika. Teo ihany dia nanaovako ny akanjo sy ny kiraro ary dia zao, zao hitan'lah zao. Marina nen'lah ka! Efa ela aza anie letsy no tokony ho hihetsika mihitsy ialahy fa asa foana e! Ny an'i zah ndray lesy efa maty paika daholo ny zavatra ataony a! Manatonatony ny ambiaty. Zao ahay letsy! Fa lasa aloha fa toa ilaozako mitsiritra an'lah eto fotsiny ko! Zany tokoa ny hoe mitafa amin'ny mpanana. Lasa ka ndao ary e! Tsara, tsara ny nahitako an'lah. Sao mantsy ratsy ny filamatra ka ho loza eo. Oay, oay, i Fara sy Haingo, aiza no aleha? Aiza no aleha ity ry Jean Robert? Oadray koa ty za fa tsy efa Jean Robert vaovao aho zao ka inona indray e! Aleo hodiana tsy taitra. Manahoana izato nareo roa? Inona izato dia mahavariana? Hay ve Jean ty e! Andray, tena mahavariana! Miova fitana an! Saika tsy fantatray tokoa marina an! Tena mba niova mihitsy an! Ka niova ho tsara sa niova ho ratsy? Tena raitra! Misy azy ny sasany aloha e! Tsy ratsy mihitsy aloha e! Eny hoa ry bakoly ô! Ny anareo roa koa dia bakoly foana! Tsy mba misy resaka hafa mihitsy ve e? Robera kosa! Fa raha izao moa bakoly no mahita anao tsy asa angamba? Ny lobaka mody mavokely tanora, ny pataloha volomparasy antitra, amin'izay mody mampiseho izato ba fotsy anaty kiraro mena midorehitra. Oka fotsiny e! Ty gentil anie ka sady beau gosse no mahay mihaingo an! Nareo roa koa manao dia hamenatra mihitsiny. Inona ary no mahamenatra? Aleo handeha fa avy aty izao vao hahandro sakafo. Ny biby fiompy koa mbola ampidirina. Veloma nareo ka! Veloma ary e! Hono hoa, efa nahita an'i Jean Robert ve nareo roa? Andry. Jean Robert nouvelle formule. Marina anie izany fa soa heverinareo roa fa vazivazy e. Tsy ny tenin'i Sely anie no imezanay fa i Jean Robert. Angaha efa hitanareo izy? Andry, izay aza angamba no nahita azy voalohany indrindra ity Sely ity koa. Ka manahoana? Ohatra e! Fa azo maninona ary nareo roa ireto no mivanivany toy ny inona eto izao? Tsy mba mampiomehy anao ve ireny filamatr'i Jean Robert ireny ry Sely a? Toa manatsafa indray ity ianao. Nodokafanay sy farakely izy hono i Sely a! Ka izany raha tsy seriny izy. Eny e! Fa zao, mba mahatana tsiambaratelo moa nareo roa? Hoe ahoana? Zao e! Namporisihiko Jean Robert hanadala an'i Bakoly. Hay! Hein! Zany no nahatonga azy ho toy iny. Andry gaga. Tena mba tsy tadiko anie ny fihetsik'Inaivo hatramin'ny niarahany tamin'i Bakoly izay e! Madik'andro ery ny adala. Tsia, tena mitovy izany e! Nenay indray Bakoly mihitsy no tena mahasorena anay. Hay? Tsy ampafirin'i Zemba miaraka aminay fa te ho deraina ery. Hay moa ka misy hevitra maintimainty ohatr'izany e! Aa! Namanareo raha misy zavatra hafahafa a! Io indray haingo. Nge moa oviana tsy mandà e! Izany e! Mino aho fa hahomby ny tetika. Amin'izay misaraka ny aiko sy Bakoly. Dia anjarantsika indray sisa no mifandamina izay tian'i Naivo aminareo roa fa i Bakoly kosa mba ho karakaraiko. Hum! Eh moa zato hevitrareo ko! Valalan'ny an-danitra ka hoe asiako sira iny. Shh! Na atao hoe tsy mahomby aza ry haingo misy ihomehezana aloha izay zava-mitranga e! Sa ahoana fara? Eny ho'a ry Sely. Fa aleo aloha misaraka eto isika e! Eny ary e! Dia mba hanao izay tokony hatao fa i Jean Robert angamba izay revy mianatra mamindra. Tena vizana zany marina. Mandreraka koa ny mianatra mamindra amin'ity kiraro tiako. Sady zay koa mbola manaikitra. Ssss. Izy mbola vaovao angaha no mahatonga an'izany e? Rehefa folaka izy ataoko fa tsy haninona. Efa azo atao hoe haiko aloha izao ny mamindra aminy e! Fa aleo amin'izay aloha ny dingana manaraka ny volavilaina. Eh, raha mba fantany mantsy. Nefa tsy maintsy ho fantany satria mampalalaiko azy tsy ho ela. Han! Tsara tarehy hono ianao ry Bakoly. Iza no tsy revo aminao na i Jean Robert aza? Tonga ny fotoana ankehitriny. Dia ahoana anefa ny paika? Aoka aloha alamina tsara fa Ramalina aza hono ny fe azo tokana. Izany hoe alamina tsara daholo ny fitafiana dia lasa mihitsy manatona azy any an-tranony e! Tsy dia tsara loatra koa nge ny manao fanaham-boto ka hoe eny an-dalana ny manao izay tsy fanao e! Amin'izay koa fantany tsara fa lehilahy manan-kajany ity. Dia ahoana anefa no atao? Hum? Ahoana no atao? Tonga dia mandondona dia manao ody. Hum! Ny mety angamba dia ianarana mihitsy, alao ianarana mihitsy. Sao dia avy eo vao mamoa-tsapona. Andraso ary aloha, andraso aloha. Hum! Alefa ary. Ody e! Izao ô! Zao ô! Oadray! I Jean Robert marina, mandrosoa! Ka hosora-menaka izany ko! Sambasamba mba mitsidika anay! Ie! Handroso tokoa moa izany! Ka inona no vaovao? Tsy dia misy fa manina dia mitsidika e! Petrapetraha ary e! Sao dia manelingelina anao aho aloha e! Robert koa manelingelina ahoana? Tsy misy an'izany fa mipetrapetraha aloha e! Eny ary e! Ka manahoana ny fahasalamana? Sady tsy tsara no tsy ratsy ry Jean a! Fa ny aton-dianao no ahoana? Saika trary Bakoly a! Saika trara hilaza azy aminao fa Jean koa e! Efa azoazoko sary an-tsaina ihany anie ny tianao lazaina fa izany hoe. Izany hoe ahoana ry Bakoly? Tsara raha ianao no mivaky azy mialoha. Za anie vehivavy e! Ah! Zay ka! Zay mihitsy tena mety! Rehefa any indray ve rehefa any manampy e? Sady tsy hitako koa izay tokony hampiana amin'izany e! Oay! Iny indray no tsy tsaroako. Loza an! Raha izaho ilay miresaka amin'i Bakoly iny indrindra no tonga Naivo, loza! Nefa shh! Alamintsika koa ny amin'i Naivo e! Raha vao tonga ny adala dia mody tsy taitra. Atao hoe miditra izy dia mamono lolo. Za amin'izany tsy taitra. Ahoana izao? Izao ka ahoana? Ary elah zany indray nge ry zany to mba tsy taitra lesy elah ry Naivo a! Taloha aho no azon'lah vonoina vorona fa zao tsy azon'lah ampitahorina tsony. Hum! Tezitra amin'izay nedala dia tonga dia mamely, elako kely fotsiny dia fafazako sady takako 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 aa! Tsy mba hanitsaka ralavo nedala fa sao dia maty eo ka loza. Bakoly amin'izay tsy miangavy ahy iry, ok izay ry Jean, ok izay fa resy izy e, avelao amin'izay izy handeha fa aza asiana tsony e! Dia tsy mamely tsony koa aho fa miteny moramora hoe ampy an'lah zay ka tandremo tsy hanadala an'i Bakoly tsony an! Ary lasa amin'izay rangaha fa aza mandry reto ah! Zay ka, zay lesy ry Jean Robert ah! Nefa tandremo lah fa mazana ihany anie izany hifanena amin'i Naivo izany e! Tandremo lah! Ssss! Maivana iny e! Ny fotoana no asa. Ahoana ny fotoana? Amin'ny sabotsy sa? Aleo dia sabotsy e! Amin'izay indrindra koa Naivo no makao aminy. Tapaka fa dia ny sabotsy izany rangaha. Tonga ny daty malaza. Vonona tsara ve ialahy aloha ry Jean Robert kely a? An! Tsara ka. Ny kiraro tsy manaikitra intsony, ny akanjo milamina tsara. Lasa ary tsika ry Ingahy Robera fa sao i Naivo indray no tonga aloha mikala bakoly ka ho rava ny tetika an! Efa eto am-baravarana izao isika ka aoka ho vonona tsara. Ary toa mangovitra ry Tony e! Ee, aleo miverina raha tsy ahovoka fa manjary henatra fotsiny an! Ssss! Tsy misy an'izany lesy fa lasa, lasa hoa, lasa hoa amlah, lasa. Iza eo e? Za ihany io, Jean Robert. Ah! Toy Jean Robert? Ndry! Mba hanina aty koa zato ianao? Za ihany ka. Ataoko mba ho iza ary. Za ihany, za ihany. Mandrosoa zato izy fa aza dia ilaozana mijajirika eo fotsiny. Tsy hitanao nga fa efa novohaiko ny varavarana? Dray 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 dray. Fafao tsara aloha ny tongotra vao miditra fa mandoto trano an. Manam-bahiny aho anio ka sao hanahirana ahy eo zato ianao an. Izany hoe. Aa, maika fa lazao izay tianao lazaina e. Tsy izany hoa fa eny e. Misy misy zavatra. Misy inona rangahy ty a! Mandreraka ahy zato ianao mijaridina tahaky ny jiroko a! Lazao izay lazainao fa tsy voandrano ange akory aho no nahita ny patalohanao volomparasy e! Ee koa zato i tsy ambony tsy ambany. Aa! Maika fa azo ilaozan'ny mangovitra eo ka! Zao mantsy tompoko. Zao mantsy tompoko, zao mantsy tompoko. Raha tsy misy hafa noho izay dia mandehana fa efa ho avy koa izay ny vahiniko e! Ny marina tsy izy izay i! Lazao azy e, lazainao ka! Ohatra bakoly a! Aza manao mpangala-pery moa e! Sa tonga dia hiditra a? Mandrosoa re kely Naivo a! Ato ihany aho e! Aleo aho angaha handeha fa amin'ny manaraka indray tsy aleo aho handeha e! Aa! Ingahy Jean Robert? Aleo aho handeha re e! Mbola misy fotoana hovonjeko ka! Tsy mivoaka eto alah raha tsy mazava izao. Idio amin'ny fanalahidy ny trano bakoly a! Aleo handeha ka! Aleo handeha na any amin'ny varavarankely ary aho no mivoaka tsy maninona e! Tsy maninona. Mipetraha lahy e! Fa mba maninona taty io ry bakoly a! An? Ko io izy tsy anontanianao ka! Hum! Henon'lah ve izany e? Inona no nataon'lah taty? Valio! Tsy izany tompoko fa misy akoho, ie, akoho matavy. Misy akoho matavy eo amiko ka sao mba tiany, sao mba tiany. Fantatro anie letsy ry Jean Robert ny hevitr'ialahy e! Aza mandainga fa lazao ny lahy marina e! Lazao ny lahy marina! Oviana moa mbo nandainga taminao? Hatramin'ny taloha ka hatramin'izao? Betsaka ihany izay efa nataontsika izay. Tsy ny taloha anie letsy no anontaniako an'lah fa ny androany e! Zao androany ataon'lah ty zao. Ka misy mahakaiza moa ny taloha sy ny ankehitriny raha zao no mitohy e! Marina tsy aleo handeha aloha? Andeha ho aiza ialahy letsy a! Izay nasaiko novalian'lah tsy nasian'lah teny akoriny ka hoe zo andeha ialahy andeha! Ka tsy hitako anie izay nolazaiko teo e! Hay ka zao no izy, rehefa tsy hilaza ialahy dia andraso. Tano kely anie ity famantaranandro ity ry bakoly a! Ary mba ataovy kely amin'ny sisiny daholo ny fanaka mba tsy ho voadona fa hahita ialahy androany, hahita ialahy anio! Oh ka letsy ry Naivo a! Ie, hahita mihitsy ialahy anio a! Aza manao toy ny taloha intsony moa lesy fa tsy tsara! Oh ka marina e! Sady efa lehibe ihany nge tsika izao e! Tssy! Asio kanjo ry Naivo a! Asio fa saika nadala teto mihitsy io marina e! Laingany letsy izany a! Marina e! Laingany izany! Hay moa izany a! Hay izany no izy ity e! Laingany! Aa! Ozy ry Naivo a! Aleo amin'izay izy aloha handeha! Jereo fa rovitra mbamin'ny lobany mavokely marina e! Lasa amin'izay lahy fa aza mandroretra eo e! Zara nilaza teo bakoly fa raha tsy izany dia asa foana angamba. Lasa lahy fa aza manelingelina e! Heno dia koa nefa mba loza an! Loza ahoana indray ary bakoly e? Zay dia nasianao mafy ery tokoa izy. Tsa! Ataovy fa mbola miohatra anie izy e! Miasa fotsiny angamba. Samy hitako teo nareo roalahy izy sady ranjanana no tomady, ianao miotra aminy eiss sozanina kely mihitsy. Ee, mbola tsy amin'izao fotoana izao no ananany saina ny amin'izany e! Fantatro tsara anie Jean Robert e! Vehivavy aza atahorany ka dia. Ianao anie mihevitra izany fa efa manomboka ho sahy mihitsy anie izy iny tonga teto iny izay e! Raha tsy notrerotreroniko teo izy angamba dia nisy famoram-pitiavana nahafinaritra be teto a! Ka tsy manaraka azy ihany ianao mihaino ny vetsovetson'ny poeta e! Aza maika ianao fa ho avy ihany angamba izany. Izy koa anie tsy ratsy fa mila fanamboarana kely fotsiny e! Nahita azy akaiky aho dia izay vao nahatsapa an'izany. Zao no izy ry Bakoly a! Efa makaleo ahy ny teniteny lava. Mandreraka e! Ela koa izay. Tsy hitako izay tena hevitrao ka. Oh Naivo a! Dia izay resaka momba an'i Jean Robert ve dia. Aa! Leon'ny miandry ary Bakoly a! Tsy ao irery anie akory ny tovovavy e! Mbola betsaka any sady Naivo koa anie tsy voangaly ka ho faty ankazo tokana e! Aa! Soa ihany aho fa tsy niraparapa taminao ry Naivo. Zay mihitsy! Raha zay aho no nanao rapadango dia asa fotsiny angamba an! Hay moa ka izany no hevitrao? Ze filazanao dia filazanao fa izany no izy e! Izao koa no tsarovy, i Naivo tsy Jean Robert ka manano tsy azo. Veloma ianao e! Ah! Oay ty Jean Robert Afa kely izy. Fa nisaka tantely taiza ianao mivindina be toy io ny molotrao? Andray re ry ndrekako io. Andray ty izy ze vavanay aza angamba mbola kely. Eny tokoa ary izao fa misy inona ny potika izato vavahady. Angaha heverinareo ho tsy loza e? Tratran'ny mely tao amin'ny bakoly angaha ny havako e? Sa i bakoly mihitsy no namely? Oh oh ka re ry Zoro a! Fa ahoana e? Ka hoe saiky hivarotra akoho tao aminy aho any misy anay dia neveriny angaha fa hanadala ny bakoly dia avy hatrany dia nasiany tsy misy fanazavana akory. Dia tsy mba namaly akory ve ianao? Tsy sahy ka! Sady sao heveriny ho saika hanadala ny bakoly tokoa ange raha mamaly azy eo e! Dia hivarotra akoho ve ianao dia hiaingo be toy izao? Eny tokoa, izay mba marina moa lazaina e! Kanefa dia tsy tantarainareo roa na iza na iza anefa an! Ka raha tsy adala izay ka hitantara izany aman'olona lazao hoe! Hum, ok ihany ka! Maninona ary? Zao aza efa tsy hita izay ataoko. Dia inona tsy tantarako ianao tsy raharahanay e! Ok moa tsara a! Ka tantarao ary e! Aiza tezitra ary fa tantaraiko a! Ka tantarao ary e! Araka an'le resakitsika dia saika hiresaka tamin'i Bakoly aho. Kanjo tratran'i Naivo ka loza. Fa nahoana? Tsy misy alaharo alaharo fa avy dia nasian'ny mpitondro ny vavako. Marina tsy tsaroako nafana hatrany am-paladia. Nareo roa koa. Bakoly tsy mampirisika azy ery. Raha tsy voa mafy angamba tsy navelany ny bala mihitsy. Marina. Dia ahoana? Izany moa no efa maro mbola imezanareo roa indray. Izay ange no tsy laitrako e. Izay angaha no Robert. Ka, ka ahoana aloha izany e? Tsy hanao intsony? Tsy an'ireo ny tsy an'ny telo. Zavatra hafa angaha. Fa ny henatra olo izao no tsy laitra. Ka atao ahoana ary? Gasy Rakoto. Za izany hiala tsy hipetraka eto intsony? Toa hevitra mety tokoa izany ry Fara. Raha mbola eto ve aho tsy ho ataon'i Naivo kilalao eto e? Izay kosa aloha e! Oka mihitsy fa izay. Aa! Veloma nareo roa ka! Veloma e! Aleoko mody fa maina ihany ireto raha amin'ny oroko ireto ka sao tsy laitra ho sasana marina. Zany tokoa raha mba azon'ny fona an'i Lenaivo. Za koa efa saiky namely ihany fa nampalahelo ahy ny adala fa kely loatra e! Sady zany koa fa sao maharatsy fihavanana e! I Bakoly ve ny tsy tiavako an'i Naivo? Nefa moa nge i Bakoly zao no tsy tiavan'i Naivo ahy? Aa! Toa manimba fihavanana koa ny vehivavy raha izany no dinihina ko! Aleoko ihany lehilahy toy izay vehivavy. Soa ihany. Fa naninona letsy ty elah no rapa ohatran'io ry Jean Robert? Ha, ataoko fa tsy teto zao elah fa ela no tsy hitako. Nijery tao an-tohatra aho lesy ah. Nalama ny tongotro ka avy any ambony aho no tsidika hatrany ambany. Amin'izay ny lohako hatrany no ambany k'elah angaha ahoana? Mafy ihany letsy elah ka. Mba tsy nisy niala kosa ny nifin'lah. Fa angaha heverin'lah tsy tena saika tapitra mihitsy raha tsy fetsy aho? Soa aho fa fetsy. Eh! Fa ahoana tokoa letsy ry Jean? Vao fantatro fa hianjera aho dia notakonako tanana haingana ny tarehiko ary tsy nalako teo mihitsy raha tsy efa tary ambany ary amin'ny somary. Izany ange no narapa ny tavako e! Dia somary nisy niala kely mihitsy. Ahahahaha! Raha i Naivo kely iray iny angamba letsy no azon'izany dia asa fotsiny. Tsy tsaroako naharary akory ilay izy anefa fa sasako dia izay. Hum! Ny takom-pery sisa ange ireo hitan'lah ireo e. Tena mafy ialahy raha izany ny marina letsy. Marina mihitsy lty izany e! Ialahy indray ve lesy no anafenana? Izany ve? Hum! Nefa anie letsy nolazain'i Fara fa nopotehin'i Naivo lahy fa tratran'ny nanadala amin'ny bakoly. Oka letsy ry Sely a! Zany koa ve lesy dia noho lahy ze resa-behivavy? Hee! Mampalahelo ahy letsy ialahy ry Jean Robert. Efa hita izao fa i Naivo no namely an'lah dia. Io oka lesy a! Za ialahy tsinona mandainga ka! Tena voan'ny nedala aloha e! Nefa mbola tsy resy, mbola tsy resy. Ary angaha dry ho aiza ialahy no toa mitondra valizy be toa an'io? Andre aho fa mbola hiverina. Namidiko daholo ny fananako rehetra mihitsy afa-tsy ny tanàna. Rehefa avy any aho dia ho hitan'lah amin'izay. Dia noho i Bakoly ve letsy no nahatonga an'lah handeha toy izao? Eny letsy ah! Nefa tsy noho ny aminy ihany fa noho ny amiko koa. Noho ny amin'lah ahoana? Andeha aloha handresy ny henatra sy ny tahotra fa rehefa avy any aho dia tsy Jean Robert intsony no hitan'lah. Olom-baovao lety ah! Olom-baovao? Mety ho Jean Voromahery. Eny e! Jean Voromahery. Hay! Sely ny vaovao. Ny amin'i Jean Robert ve? Sely teo koa mody adala. Nahomby ny tetika. Marina raha mba azoko izay tian'i Faro lazaina. Hay! Ka hoe ny lozan'i Naivo kala bakoly kisely ve ahoana e? Naivo mihitsy ange no tafaresaka taminay e! Hay! Ee, takiny ho tsara vintana ihany aloha i Haingo e! Ny ahy aloha izay mahazo an'i Naivo tsy dia raharahako fa rehefa nisaraka tamin'i kala ratsy iny izy dia ampy asa e! Ianao izao no saika mba hanontaniako kely. Hoe ahoana? Fa ny an'i Bakoly sa ahoana indray e? Ssss! Aleo any izany e! Dre! Ny ahy izao Jean Robert no tena mampalahelo ahy. Satria nahoana? Lasa ny adala, lasa noho ny nataontsika. Hitako ho tena diso fanantenana sy very saina mihitsy izy izay lasa izay. Inona ianao koa? Aleo koa izy handeha any fa izay mba mahasoa heverina aloha. Ka tsy hitako anie izay hoe hahasoa eo e! Ah! Ny nantenainy ity tsy rototra amin'ny tena akory. Sa misy hevitra hafa hitanao? Humm. Atoroy hafa aza dia tia tena loatra e! Ka tsy hitako koa anie izay hevitra e! I Haingo sy Naivo aloha tena mba. Asa aloha, asa! Ze bakoly na Jean Robert, shh! Leo izy ho any rangaha a! Ka raha izany, tsy isika sy Fara sisa tsy misy tokotaniny e! Asa anao ko! Izaho kosa aloha tsy hiandry an'i Jean Robert any amin'izay alehany any e! Marina ny anao ry Fara. Tsy ho hita eo ihany koa ve izay mahazo an'i Jean Robert any amin'izay alehany any rehefa tafaverina izy? Fa angaha nanao ny mbola hiverina hono izy izay e? Tena mbola hiverina fa tsy hoe nanao ny hiverina akory. Dry, ka tsy hoe efa namidiny daholo akory ny fananany? Eny e! Izany indrindra. Mbola hiverina. Andeha hiofana hono izy ka rehefa avy any dia ho hitanao fa tsy Jean Robert intsony no hiseho eto amin'ny tanàna. Fa iza? Fa Jean Voromahery mihitsy. Hay! Mba iza koa izany tonga salasalan'andro izany? Mandrosoa e! Ah! Jean Robert? Zao ve lah? Za ka. Fa inona no nahazo an'lah no nisy accident nga? Tantara lava be momba an'io dadatoa fa aleo aloha mba hiditra e! Sao dia hitan'ny olona? Fa maninona raha hitan'ny olona? Nisy ratsy nataon'lah nga? Aleo moa aho mba hiditra aloha fa enao koa zato. Ka mandrosoa ary e! Zay ahay. Sao dia sanatria nisy nahita ahy aloha dadatoa. Re, fa inona no nahazo an'lah ty no manjary matahotra olo lehilahy? Tsy matahotra akory dadatoa fa manahy sao fantany ny nahalapa ny tarehiko ka loza. Koa raha misy mahalala ve eto an-tanàna letsy dia hanontany an'lah indray aho? Hay tokoa moa, loza izany. Nefa anie izay nahita ahy teny ambony fiarakodia dia samy toran'ny daholo dia izany ny anaovako hoe. Ka jereo ty ialahy ny molotra avo dimy eny amin'ilay teo alohako a. Ie, ny saiko tsara fa indimy io no voadaroka. Isaky ny voa izany dia mitombo, isaky ny voa dia mitombo. Reto, reto maso zara raha mijery sisa fa ahoana marina e? Aa, ny maso indray aloha Izy nakipiko mafy angamba no nahakely azy ka. Gaga amin'lah ry Jean Robert. Tô mpiasa be no nalalako an'lah nefa ankehitriny tô niova. Angaha lah niady eny tsena matoa voa toy izao? Tsy izany ry dadatoa fa izao a. Henoy aho fa ho lazaiko anao. Ka efa izany moa no nahazo ahy ka mbola ihomehezana ihany. Tsy izay tokony hataoko izao no lazaina fa. Ka taolana ny nifika mitsiky fa tena. Mahonena loatra ny hadalan'lah ry Jean Robert a. Ka izany sy izany no nanatonako anao aty ange e. Ahoana? Ianao mantsy no mba solon'i Dada sy Neny. Ataoko fa tsy hanary ahy ianao. Fa inona no hevitr'ialahy? Mikasa ny hisintaka kely aty aloha e, 2 na 3 taona. Haka saina sy hery, izay vao hiverina any an-tanàna. Ô Roby a! Ataon'lah aiza ny fananan'lah? Sa za no any fa ialahy kosa. Ny amin'izany indray aloha efa voalamiko daholo ka. Ie, ka hoe mba lazao hoe. Namidiko daholo ny fiompiana sy ny vokatra rehetra aloha. Ohatry. Ho laniko mihitsy ny vola fa rehefa tafaverina dia manohy azy indray. Ny tanàna moa ao ihany, miandry ahy ao. Malahelo an'lah letsy Roby. Misaotra ry dadatoa. Ny hadalan'lah no alelovako leity fa tsy nahazo an'lah akory ah. Zaza adala. Fa raha ny hevitro ny tian'lah hono an dia. Hoe ahoana ry dadatoa hoe ahoana? Raha vao avy misakafo atoandro dia lasa ialahy miverina mody. Ho hay. Ie. Tsy ny fijanonan'lah aty akory no hanova an'lah. Mino aho za fa maika koa ho ratsy noho izao ialahy raha mijanona aty. Miverena any. Tohizo ny fiompiana sy ny fambolena izay efa nahasoa an'lah. Ary izao no tsarovy. Na ho aiza ialahy na ho aiza, na ho aty na ho any, tsy misy zavatra miova akory fa Jean Robert ihany ny Jean Robert. Tena marina ihany tokoa ny an'i Dadatoa ka! Za tokoa no tena kely saina. Huh! Iza moa no manam-po? Ny filazan'i Fara sy Hainky koa anie dia efa nanidoka ery e! Aiza moa ny olona no tsy ho roboka avy hatrany? Aiza ka hoe toy ny anjely, hay resaka fotsiny? Tsy mba gaga ve raha ao anatin'ny iray mipi-maso fotsiny dia afaka miova ny olona? Indrindra fa izany Robera a! Nefa moa atahoana e! Revo adala. Ho lavo hay mamindra. Ny sisa ny tsy atao intsony. Ssss! Zany ve anefa dia hety e? Dia anah ny teny eny foana izany. Aleo atao hoe ny sisa no tandremana tsara. Mandinika sy mamakafaka tsara vao mihetsika. Tahaka izay ihany aho mba dadatoa dia nahay nandinika sy nandanjalanja. Humm. Izany rehetra izany anefa tsy hanova na inona na inona fa tsy maintsy izaho ihany ny za, za no manova ny tenako. Rehefa mby any an-tanàna izao no tsy ho laitra ny henatra ny vavan'ny olona, ngamba dia asa fotsiny. Be vava ny sela izao raha mahita miverina sahady, nefa aho mba be vava ery, miala tsiny. Zan voromahery, zan voromahery, nefa aiza akory? Zan voromanjeny angamba no sahaza ahy, nefa ssss, ho entiko am-pahendrena amin'izay ny raharaha ka. Tsy misy ataoko mahataitra intsony na iza hiteny na iza hihomehy. Ampio lesona ho ahy izay lasa izay. Raha vao tonga mihitsy aho dia ho any amin'i Bakoly aho, hiala tsiny aminy aho noho ny zavatra tsy nety nataoko teo anatrehany. Ataoko fa hanamaivana ny henatra izany sady inoako fa tsy hankahala ahy izy akory. Dia tsy mba ho takany ve fa tsy sitrapon'i Jean Robert anie ireny e? Eny ary dadatoa, eny ary, aleo aho handeha sao dia hariva ety any ny andro. Eny e, mandany e. Mety ho tonga hijery an'ilay eny ihany aho raha vao malalaka. Aza manana eritreritra fa tsy manary an'lah akory e. Fantatro tsara fa ialahy no toy izao, mivezivezy tsy mahalala izay tokony sy tsy tokony hatao dia misy hadisoako kely ihany. Noheveriko fa efa lehilahy lehibe mahalala izay alehan'lah ialahy, hany ka navelako irery tany fa tsy mba nijerijereko. Misaotra anao ary dadatoa. Tsy misy tsininao akory izany fa izaho mihitsy no tsy nahatakatra ny hevitrao. Ankehitriny izao vao tsapako sy fantatro izay tokony hitondrako ny tenako e. Tsara izany rehefa fantatr'elah izay mety sy tsy mety e. Nefa tandremo tsara mba tsy hisy intsony fihetsika miadaladala toy izay reko teo izay. Eny dadatoa a! Ho hitanao rehefa tonga any ianao fa ataoko avo roa heny noho ny tamin'ny lasa ny zava-nisy teny. Mba iangaviako anao dia ny tso-drano. Aza dia atao mahatezitra anao izay lasa izay fa tsofy rano tsara hahita ny marina. Tena amin'ny foko manontolo tokoa no itsofako rano an'lah. Ahaleo, ahalasa, ahazo izay tadiavina ary hahita izay sahaza. Ndeha zato hoe izy fa sasa miandry ny tanàna. Veloma mara-piona ry dadatoa. Iza io ô? Andraso vao ho avy aho. Ah, oay! Jean Robert? Manahoana ianao tompoko? Mba afaka mandroso vetivety ve aho? Mandrosoa ary ianao e! Tsy dia manan-javatra betsaka holazaina anao aho akory fa tonga hiala tsiny noho ny fihetsiko tamin'ilay indray mandeha ery. Angamba efa adinonao izay, nefa tonga ihany aho noho ny fihavanana. Ataoko fa tsy dia ny fihetsika tsy voahevitra toy ireny no manimba ny fihavanantsika hatramin'izay, hatrany an-tsekoly mihitsy aza. Izaho aza no miala tsiny mafy aminao tompoko fa. Izay ihany tompoko no atondriko fa andao hanao amin'izay aho angaha. Miala tsiny fa manelingelina aloha. Fa andeha lavitra angaha ianao no dia mavesatra entana toy izao? Tsia an! Vao tonga avy lavitra aho. Tena avy lavitra. Avy nanonofy aho. Ka inona moa no nofy niavako? Nanofy nandeha irery ny ankavia teny an-dalana. Asa raha mba hahita namana hiaraka amiko amin'ny sisa. Amin'izay aho angamba tsy ho very intsony fa mba misy mpitantana. Raha izany mba ilazao ihany aho rehefa handeha ianao e! Izao mantsy aho mba afaka. Lavitra dia lavitra sy sarotra ny lalako ka tsy izaho no mifidy izay namako fa izay ho namako no manapa-kevitra sy mivonona hamita izay lalana izany miaraka amiko. Efa tapaka ny hevitro raha izany ka vonona ny handeha hiaraka aminao aho. Ianao ve? Ianao Bakoly? Eny e! Izaho. Izaho Bakoly. Satriko indrindra ry Bakoly. Nefa manahy sao dia. Ho nofy ihany izany rehetra izany, satria eo amin'ny nofy isika no hiaraka. Rehefa tapitra ny nofy, moa tsy miverina amin'ny tena izy indray ny zava-drehetra? Dia mitohy ihany ny lalantsika. Hay, amboary ary ny entanao ry Bakoly fa tsy ho ela intsony dia ho roso ny diantsika e! Azafady tompoko. Azafady e! Azafady e! Azafady e! Efa samy niteny teo daholo ny ray aman-dreny rehetra, na ny avy amiko na ny avy amin'i Bakoly. Efa samy mitso-drano anay amin'izao nahavitany ny fanambadianay izao, koa dia tsy hainay ny hangina sy tsy hiloa-bava hisaotra sy hankasitraka anareo. Misaotra tompoko. Tsy dia mahay miteny loatra fa aza tsiny e. Tonga amin'ilay hoe. Mpiasa be voatery hiteny ka satriny ihany hiteny. Manarakaraka an'izany dia tiako ny misaotra an'i Bakoly eto masonareo. Tsy ataoko hoe henatra izany fa rehareha aza satria izy no nanova sy nanoro ahy ka nahatonga ahy ho sahy miteny tahaka izao. Izy ihany koa no nitari-dalana ahy sy mbola vonona koa ny hiara-dalana amiko eo amin'izao fiainana izao. Noho izany dia misaotra azy aho eto imasonareo. Tonga amin'ilay misoa-bady moa ka ny hafa azo omem-boninahitra mainka fa ny an'ny tena. Izany ary no ela tompoko lahy, izany no ela tompoko vavy fa dia mitohy ihany ny koranantsika e! Ary farany indrindra tompoko misy hafatra kely. Raha mitantara ny tantaran'i Jean Robert nareo dia hafarako indrindra mba tsy hitantara izay mahatsikaiky taminy. Jean Robert, tantara nosoratan'i Ramamonjisoa Elysée. Nandrenesanareo an'i Vahandanitra, Solofo José, Dawilo, Gégé, niaraka tamin'i Clotilde, Emma ary Clara. Gasy. Nandray feo Arson Razanakoto, tompon'andraikitra sy nanatontosa Suzelle Ravololonianta.